Vadiko moa fa izy mitaiza kely io. Tapa-bolana lasa izay, tonga tao an-trano le cousine anay. Cousine-ko moa izany dia lasa nitondra an-dry zareo handeha hisakafo. Dia lasa tao izy ary misy restaurant tena mba tsara ety hozy izy. Dia misy vao nisokatra izay moa io hoe 102. Hita ao daholo izany ny sakafo rehetra sady matsiro. Ilay izy nefany an, le mortadelle kisoa. Zavatra nisy an, nanontany le vadiko hoe inona ity? Hoy ry zareo tsy kisoa io. Nihinana nihinana, vao lany ilay izy ny harivan'iny an, tonga dia narary kibo be tsisy ohatr'izany. Nafana ny alinan'ny zoma tamin'izay. Tena nafana za lasa ho voan'izy mianaka kely samy marary daholo izy a! Tsemboka anefa ny andro ririnina amin'io mangatsiaka be reny. Tena natahotra mihitsiny aho zany tamin'izay fotoana izay. Dia voninahitra moa zany ho an'i Jesosy fa sabata harivan'iny tonga teny pasitera. Ary ny zava-misy koa mahagaga mihitsiny koa ilay izy fa rehefa pasitera mametra tanana an'ilay vadiko dia indray andro izy dia mitsangana. Fa rehefa za mametra tanana aminy aho 3 andro ary izy mbola eo ihany. De le zanako mbola marary mbola nafana nafana. Zizy amizay le zodary. Hoe tsy dokotera io zizy. De teo moa le vadiko de niteny an'zareo hoe Jesosy no manasitrana an'io ka. Sady mody tsy mihaino azy za fa hoe Jesosy no manasitrana an'io. Nandeha teo nandeha ihany ny voalohan'ny andro de faharoa. Fa ahoana tsy entinareo dokotera io? Mbola tonga teny ihany ny zodahako iny. Taty amin'ny 3 andro amin'izay aho sitrana le zaza izy tonga teny ihany. Miary tena sitrana ny KGA koa moa miresaka be io tonga dia sangisangy izany le anadahin'le vadiko. De hoe sitrana ndry? De hoe ie. De miresaka amin'le vadiko amin'izay izy. Ao amin'i Jesosy ry ty hozy izy sady tsy. Ao amin'i Jesosy hozy izy e, tsisy zavatra izay tsy hain'i Jesosy hozy izy, fa Jesosy no nanasitrana an'io. Dia izy izy amin'izay ingahy rainy e, ary ohatran'ny mahafinaritra ihany hozy izy izany fa sady tsy lany vola no mahazo fanasitranana rehefa ao amin'i Jesosy. Dia izy ilay vadiko hoe ie, Jesosy tena manasitrana. Dia voninahitra moa an'i Jesosy fa tena narovan'i Jesosy izy tsisy haloto izany ao anatiny amin'ilay resaka biby maloto. Fa indray mandeha izany nihinana an'io koa. Fa tsy niteny tamin zareo aho dia tsy mifampiresaka izay. Nihinana fa tena very daholo ambony ambany tonga dia mandeha ary tsy mahapetraka ora firy fa mihazakazaka any amin'ny WC foana mihazakazaka mihazakazaka. Toy izay misaotra an'i Jesosy fa tena tsy tia nisy zavatra haloto mihitsy ny eo anatin'ny tena ao aho. Voninahitra ho an'i Jesosy moa fa Izy no tompon'ny fanasitranana. Haleloia! Haleloia!